Ivadika eo amin'ny taranjatsipika netibe tsika andro sisany isaina dia gadina ny fotoan-dehibe eo amin'ny taranjatsipika netibe fedinany tompontaka eran-tany izay atao eto amintsika firenena 7 no maneran-tany no tonga eto Madagasikara izay misa telonjato eo mpanao tsipika netibe manerana an'izao tontolo izao avy amin'ny kontinanta 5 no tonga eto amintsika. Nisy ary ny fanadihadiana manokana izay nataon'ny fandarana mahery rahana amin'ny orinasa Star amin'ity androany ity izay entina hampafantarana anao mahakasika indrindra izay fizotran'ny fedinany tompondaka eran-tany eo amin'ny taranja tsipika netibe izay. Vonina I Madagasikara amin'ny fampiatranona ny andihan'ny fahavita-20 amin'ny fedinany tompondaka eran-tany eo amin'ny taranja tsipika netibe izay atao ny voalohan'ny volana desambra 2024 izao ka hatramin'ny 4 desambra. Vonina araka izany koa ireo mpilalao 4 amin'ny raha lava fantana farany hiaro ny voninahitry Madagasikara. Firenena 7 no efa fantatra fa andray anjara amin'ny faninanana io izay misy delegasiona telonjato eo. Mpilalao isan'ny sangany sy vokotra kiefa ary efa nandalo sivana maro no ny antefany ny safidin'ny federasiona hiaro ny voninahitry Madagasikara. Tamin'ity herinandro ity ary dia niatrika lalao fitsapana tamin'ireo mpilalao tsipika netibe izay isan'ny sangany eto Madagasikara izy 4 amin'ny rahalahy tetsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Efa kapobeny zany rehefa presque volony satria efa mandeha tsara le siansy zany fa somary miditra amin'le tena mafimafy nefa ny ara fizika aloha zany efa atonony dia miditra any amin'le teknika amin'izay zay sy le sy axe d'entraînement individuel mba ahafahana maka an'le performance tsara tsy fatokisana amin'le joueur tsirairay avy dia miasa mitokana tsirairay avy zany izy efa tamin'izao zay zany zavatra siansina hoe tirery mitifitra ny pointe dia miara-manao an'izay tolotolo mba hakany an'le olona ray no an'le tir de précision izy misy mijery an'le valeur individuelle amin'izay zay satria presque mitovy le niveau-njala zao fa mijery zay hoe izy ny matimaty koa nao an'le tir sala amin'izay zany mipetrany dia ny sisa mitoeny ihany fa andamina an'le programme dia efa tsisy fotoana azy aoriana intsony amin'izao. Raha ny fahitanao azy manao ahoana ny atao hoe herijika an'ireto mpilalao-tsika reto zany amin'ny fedinany tompondaka eran-tany ny energie misala amin'olona rehetra mahatonga mandray anjara zany dia ny azo zay misy tanjony manantombony tokoa tsika satria ty Madagasikara ne natao le izy dia tokony mba misy tombony tsika na amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy zany dia zay zany mahita amin'izao efa manomboka stable le na moral na inona satria ny fédération dia nakapisika koa zay karakarany zalatsara moa zay efa olona teo manampy koa zay fahaizany rehetra zany tsy misy atotona any amin'ny zalatontolo mba ahafahany amin'izay zavatra efa tsy dia azoserena mafy koa zalana izany na fa tsy misy mba liberena kely tsy hoe mandeha mivoaka n'inona fa somary miara kely koa mba misy kely développement kely mitsangana kely. Eo amin'le lafiny fanomanana iverena kely misy ny match test zao mandrapatonga ny fananana ve ohatrany ahoana fizotra n'ity match test ity zany misy isan'andro ve ahoana ny programme fandarana misy io izy le alaina iona am'zala ny zavatra misy aloha zany dia zay manomana foana misy ekipa zany hoe mifano match test sala am'izao dia tsy maka ekipa maivana fa ekipa farany mafy indrindra no alaina mba ahafahana manao le test hoe atraiza le lesiko zay mbola tokony hoarenina atraiza ny zava-pitanjala inona ny tokony atao dia le zava-tsaroa zany matetitetika misy soambany dia mbola mety misy rahapisy mbola siny koa amin'ny herinandro izay zavatra zay tsy dia any amin'le victoire loatra aloha tenenjea nefa le lesiko misy amin'le tsirairay avy dia iny no amélioreny ahatsarana izy sy eo atorina zao zay dia efa mahita hoe mila manao matetika be amin'ny terrain ity satria somary nisy tsy ampy kely le fa le tir zany zao efa momboka miverina ao anatin'ny tena stable tsara.
Tsy ny vokatra no zava-dehibe hoy Honoris Mpanazatra fa ny hafahana mbola manitsy ny lesoka sy mandrafitra ny mpanafiana izay hoentina miady amin'ny faninanana io. Amin'le tour voalohany zany misy partie 5 atao dia amin'ny tirage zany atao dia tirage global le première partie dia ny deuxième partie zany le tsipa mandresy rehetrarehetra indray no fampikontra dia mandeha ohatr'izay mandra-pavita an'le 5 partie zany. Zany hoe mizara groupe firy zany firy ny ao anaty vondrona mandritra an'izay hoe fidinana voalohany zay. Ao anaty vondrona zany tsisy hoe vondrona firy fa manao an'le 5 partie fotsiny dia tonga dia tirena global ao anatin'le 48 équipe zany le izy hoe izy ny adversaire-nao voalohany. Dia rehefa mahazo partie anao zany dia ao anatin'le 24 équipe mandresy indray no akana ny adversaire-nao mandeha tirage ohatr'izay foana sady. Amin'izao fotoana izao anatin'ny fanomanana misy ny match test atao eto Mahamasina. Manao ahoana ny fahitanao an'izay fizotrona? Raha ny jerena an'le match telo zany tsy ampy le bola miasa. Dia izay zany mamboarina kely aloha. Tsy ampy le bola miasa le point zany ohatrany somary betsaka very le bola. Dia lasa mahazo vahana be ny adversaire. Hatreto zany le kianja tia eritreretina hoe anaovana ny faninanana zany efa zatra an'le kianja ve nareo zany? Ny kianja aloha zany zao mbola somary mbola tsy hita hoe tena ohatry ity hoe tena atao fa ity aloha zany tena kianja efa hoe tokony hanaovana fa teo amin'le teo zany mbola somary taratara kely le fakan'le pointeran'le resaka point zany hoe aiza ny tena andraisany azy. Mindro sy mahatoky fa tokony havita zavatra izy amin'ny mahatonga an'le efa hitantaratra ve iza amin'izy efa-dany hoe afaka miaraka voalohany amin'ny tena tonga dia mipetraka aloha zany hoe tena tirera zany zao dia lova zany tonga dia mipetraka postana tirera foana fa eo amin'le hoe mandeha pointera zany mbola jerevana hoe izy no tena atao lohany. THB, sponsor officiel du 47e championnat du monde de pétanque. Ho an'ny komity mpikarakara dia azo lazaina fa efa mipetrapetraka avokoa ny fanomanana rehetra fa dia miandry ny fotoana sisa. Amin'ny ankapobeny zany efa milamina mipetrapetraka avokoa ny fikarakarana rehetra ny tanàna hirana ny eritreretina nanahirana dia hoe fanamboarana ny kianja. Amin'izao fotoana izao dia efa azo ampiasaina tanteraka ny palais de sport sy ny gymnase couvert amin'ny fanamboarana an'izay. Ny fitaovana dia efa ao toerana dia manomboka mitatitra ny tany zany zay ny talata satria misy autorisation tsy maintsy raina amin'ny commune amin'ny fitaterana tany io dia amin'ny ankapobeny zany amin'ny lahady any farafahatarana dia efa vonona ny kianja. Eo amin'ny fandraisana ny vahiny dia ny 17 volana zao no tonga ny zareo Nouvelle-Calédonie dia ny 20 volana izay vaovao tsara ihany satria ny filoham-pirenena frantsay sy ny ekipa pirenena frantsay no tafiaraka ho tonga eto amintsika. Izay zareo frantsay moa fantatsika fa izy zao no manana an'io titre na champion du monde io dia manomboka eo misesisesy amin'izay ny délégation ao amin'ny Louvre, ao amin'ny Colbert, ao amin'ny Central Hotel, ao amin'ny Le Pavé. Izay zany no trano hipetrahany zareo. Ny zava-dehibe koa dia eo amin'ny fitaterana ny zareo satria zareo tsy maintsy raisitsika ny vato dia apetrakatsika amin'ny hôtely dia tsy maintsy misy vezivezena amin'ny hôtely sy ny fanaovana ny lalao dia efa mipetraka daholo zay. Misy fiaraha-miasa moa tongotongotono mba miaraka amin'ny DHL izy ny serasera ao amin'ny fampahafantarana ny vahoaka rehetrarehetra dia efa manomboka mihetsiketsika koa amin'izao ary ny famarotana ny tapakila dia manomboka ny 15 volana novambra izay atao eo amin'ny CBT Mahamasina. Azo ampitrevina kely ve le vidim-pidirana? Ny vidim-pidirana matomponahaka eran-tany azy zay ataoko fa isaky ny 10 taona angamba vao mety ho verina aty amintsika indray izy io dia natao mirary ihany 10 ny isa lakamisy fanokafana dia misy lalonana moa avy eo amin'ny fanokafana. Ny zoma izay faninanana isam-bondrona izay mety efa ahitana sady lalao mafy 10 dia ny manomboka ny lakamisy maraina zany ny congrès international izay fidianana ny
fédération internationale zany vaovao ny tanjona amin'izy moa zany dia midira amin'ny kilalao kanety be ao amin'ny Jeux olympiques zay ny tena mission an'ireo vaovao eo. Ny hariva dia hanomboka ny fananana eo amin'ny tifotro dia mitohy avy hatrany amin'ny cérémonie d'ouverture zany hoe lahatra daholo la délégation valo amby efapolo miaraka amin'ny kabary faty-miasana amin'ny manam-pahefana moa. Ny laky zoma misy an'le fanitsarana isam-bonjana hoe système suisse adangay izy io dia zay maharesy samy maharesy no miona zany hoe miany amin'ny lalao fahatelo fa eo atrana dia efa misy lalao goavana be satria efa samy zay maharesy daholo no fandana amin'izy io. Ny sabotsy mitohy zay ny lalao famarana ny eo amin'ny tifotro dia nataon'ny sabotsy arivo tonga dia mitohy amin'ny fizarana ny akanjo zany misy akanjo arc-en-ciel zay mahafantarana hoe tompona ankeran-tany dia makarakara saina miaraka amin'ny ora-pireneny. Ny lahady tsy miaraka ny lalao manasa-dalana amin'ny sivy ny anankiray dia amin'ny iraika ambin'ny folo ny anankiray dia ny lalao famaranana eo amin'ny efatra satria mila jerena amin'ny fandaharam-potoana an'ireo télévision mampita amin'ny vantana an'ilay zany na eto amintsika na ivelany zay fandaharam-potoana ny akapobe. Ny vidim-pidirana dia mifanaraka amin'izay ny lakamisy zany dia 5,000 ny zoma 5,000 ny sabotsy ray alina ary ny alahady 5,000 sy ray alina. Ny fandaminana rehetra momba ny fandriampahalemana amin'izy io dia fa anankitelo miara amin'ny salahy amin'ny ankapobeny misy ny ao anatiny misy ny ivelan'ny tokotany ary miaraka amin'ny monaty sy ny maraiky mihitsy ary amin'ny ankapobeny mandina azy arety. Aiza ho aiza ny oety manana oetin'ny Madagasikara nareo komity mpikarakara manatanteraka n'izany asa lehibe eo amin'ny fidin'ny tompon-dakeran-tany zany. Mafimafy mafimafy moa satria fidina tompon-dakeran-tany zany misy fenitra tsy maintsy arahana sy raha teny fotsiny ny trano fandraisam-bahiny faravakely zany 3 étoiles tsy maintsy apetranoana nareo mpilalao eo. Ny fanjakana nanjay anjara teo amin'ny kianja zany hatramin'izao fanamboarana ny kianja mpiara-mobinantoka moa fa nisy hatramin'izay tsy haiko nazo tononona na tsy azo tononona moa izy ao ny Star, ny Orange de Madagascar, ny DHL, ny Boulanciel dia ny hôtel Colbert zay zany tena vaventy dia misy ny communauté eto amintsika zay tena tia taranjaka kanety be ty zay tena manampy be labe koa eo amin'ny fandaniana amin'ny ankapobeny zany. Ho an'ny ekipa-pirenena frantsay manokana dia hiara-tonga amin'Andriamatoa François Hollande izay hiatrika ny fivoriana tampony ny francophonie ry zareo amin'ity herinandro ity.